folo febroary reniaro premnistra tamin'ny fitondran'ny mpanjaka Ranavalona voalohany ireniaro zanak'andretsy lavy tsy miambolay ny taona raiky amin'ny 1970 no nataon'ny mpanjaka premnistra ireniaro nanao trano kotona avobe teo andafy avaratra izy tamin'ny andron' ity premnistra ity no nahatonga n'ity toerana ho andafy avaratra raha nizara telo izany tany aloha io ny toerana afaka mifampitamin-drova nisy ny mpanjaka izay eo andafy atsimo rehefa nodimandry ireniaro ny folo febroary 2020 dia nizanany lahy ray ny voninahitry ny ony na raha aro no nandiby azy teo amin'ny toerana maha premnistra niteraka efatra mianadahy ireniaro dia irainy voninahitry ny ony rasoaray rain'ilay arovony ary irambay irain'ilay arovony moa na radily fera dia efa premnistra ihany koa nanomboka tamin'ny fitondrany rasoerina ka hatramin'ny Ranavalona fahatelo ny taona 1970 nanao fasana lehibe eo isoraka ireo teraka andretsilavo ireo izay natsoina hoe fasandreniaro tao noho ny levina ny olotsambatra viktora soamanarivo vinantony premnistra rain'ilay arovony izay vao nafindra teny andohalo folo febroary 1970 nandresen'ny profesora Zafy Albera ny amiraly de ziratsiraka tamin'ny fifidianana izay ho filoham-pirenena tabato 1950 no azony tamin'izany